Izay ny eo amin'ny vaovao politika fa pejy vaovao hafa tanteraka kosa dia mamita iraka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao Ramatoa Kiango Wakonga sekretera jeneraly lefitra misana ny mahaolona eo anivon'ny firenena mikambana mikasa ny anao fijidiana any atsimo izay misedra aintansy anoanana ny tenany hijery akaiky ny zava-miseho any atsimo any. Mamita iraka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao Ramatoa Kiango Wakonga sekretera jeneraly lefitra misahana ny mahaolona eo anivon'ny firenena mikambana. Nilaza nijery ireo toerana nanatanterahan'ny firenena mikambana ireo tetikasa fampandrosoana ny tenany isan'izany any atsimo nosy iny izay eritreretiny otridia na tsy ho atsy. Tanjona ho izy nijerena ny zava-misy marina any toerana izay fantatra ankehitriny fa misedra olana vokatry ny aintansy sy ny trangana kere. Nanatanteraka fivoriana niaraka tamin'ny sehatra ara-panjakana sy tsy miakina dia tsy amin'ny hotely Carlton Etsenosy ity iraky ny firenena mikambana ity mikasika ny adidina mpanantena ireo mpivory nandritra ny fivoriam-be iraisam-pirenena mikasika ny mahaolona izay nitoto-saina tany Istanbul any Turquie tamin'ny volana May lasa teo ary nandraisan'ny Madagasikara anjara. Ny eo ampametrahana zany tsika izao an'izany engagement zay ny napetraky ny filoham-pirenena tany amin'ny sommet humanitaire tany Istanbul zany mametraka azy tsika izao ary zay nahatongava ny Ramatoa eto amin'izao tsika miteny izao hoe ahoana ny anarahana zany dia izao asa nataontsika izao fa tsisy ambony latabatra intsony zay nahatongava eto. Betsaka be niaksa teo zaho solotenan'ny gouvernement nahatongava eto fa niaksa zay efa ngamba hitantsika teo inona daholo niaksa eo amin'ny fa ahoana ny amafisantsika bien gercer esaky mifaritra rehetrarehetra zany anisan'ny niaksa voalohany niaksa faharoa ny andreo couche plus vulnérable ho an'ny vehivavy ho an'ny tanora vehivavy inona no tokony afahantsika mahatombo an'izany rehetrarehetra zany. Araka ny nambaran'ny Ramatoa Kiango Wakonga sekretera jeneraly lefitra misahana ny mahaolona eo anivon'ny firenena mikambana dia adidy miisa 3 arivo no nivoatra nandritra ity fivoriam-be nitoto-saina tany Turquie ity. Isy io izy ny fehi-kevitra mikasika ireo adidy ho raisiny tsirairay ary anara-maso ny fanatotosana izany ny firenena mikambana.